Ya, amin'izao fotoan'izao indray koa dia eto akaiky eto ihany koa moa izany toy an'ilay teo ihany dia hianatra kely an'i madame Antra indray isika amin'izao fotoan'izao dia tsy iza moa madame Antra fa client anankiray izay nanana an'izany hoe point noir izany tamin'ny tarehany. Mariako moa izany fa hita taram-bangivangony kely izy hoe nanao sy tanao ahoana ny fomba fikarakarana izany hoe point noir izany. Teo moa izany dia tena feno point noir be ny tarehany ary izy ihany afaka hita tara mihitsy ho vavolombelontsika rehetrarehetra izay manerana an'izao tontolo izao hoe fikarakarana izany point noir izany. Miarabanao madame Antra tonga soa eto amin'ny Fity Boutique. Marihana moa izany fa amin'izao fotoan'izao dia efa hitako tena mety tsara dia mety tsara ny tarehanao ary afaka manao témoignage ianao ho hitan'ny olona rehetrarehetra satria nanahoana sy nanahoana ny tarehanao tamin'ny alohany nahatongavanao teto amin'ny Fity Boutique. Tamin'ny voalohany izany dia tena feno point noir be dia be ny tarehako dia misy maintimainty ihany koa dia feno tena hoe ratsy tena ratsy be mihitsy dia nanantona ny Fity Boutique dia nanomboka teo no karakaraina misy étape be dia be izany ny karakarana ny tarehako dia nefa ilay izy ao anatin'ny ohatran'ny hoe fotoana fohy dia efa hitako nadio be mihitsy dia lasa fotsy be mihitsy. Tena hitako hoe lasa fotsy be mihitsy ianao satria marihana moa izany fa ny produit ny Fity Boutique dia manafotsy tarehy mihitsy dia miezaka ny Fity Boutique ho fotsy ny tarehanao miala koa le rita ary indrindra ho an'ny olona hoe te ho tsara tarehy amin'izao fotoan'izao tsy dia tena betsaka ny olona eto Madagasikara mahavita an'izany hoe hikarakara tarehy nefa lasa lifta be ihany koa ny tarehany dia tahaka izao tarehako izao liftinina ny tarehy mifitina ny hoditavanao tsy hoe manify kely akory fa madio malamalama ary amin'izao hitanao madame Antra dia tena hoe hita hoe tena tsara dia tsara tokoa. Honao madame Antra na teza ve tao anatin'ny hoe ray volana ve izay ny fikarakarana ny tarehanao teto amin'ny Fity Boutique? Tao anatin'ny ray volana tokoa dia efa nahita résultat dia izao. Ary hono any ambadimbadika any amin'izao fotoan'izao misy miteny fa rehefa mikarakara tarehy eto amin'ny Fity Boutique dia hoe misy hoe mesimba be ny tarehy manapotika tarehy ianao zao profo mivaingana fa afaka hoe mahita hoe ahoana izany hoe manapotika tarehy ve Fity Boutique simba ve ny tarehy nefa maika simba ve ohatran'izany ka ianao mantsy ny afaka manaprofo izany zavatra hoe karakaraina tao amin'ny Fity Boutique ny tarehinao dia ahoana sy ahoana. Ho anahy manokana aloha izany dia nanaraka ny torohevitra notenenin'ny esthéticienne tato sy madama hoe izao avy ny zavatra atao dia rehefa hariva ny andro dia izao reto ny produit ampiasaina dia rehefa atoandro dia reto dia ho anahy izany nanaraka ilay torohevitra tsy simba izany ny tarehako. Ya, ka dia hitanao koa fa profo mivaingana izao fa tena hoe tsara be ny tarehanao sady lasa fotsy be mihitsy moa ianao sady ny rita tsy hisy intsony fa dia hoe zahantsika indray izany hitovizan'ilay tarehy amin'ny tenda tsy ho atsy dia marihana izany fa dia manasa antsika hatrany hatrany ny Fity Boutique fa ny spécialité amin'ny Fity Boutique tompoko dia manala an'ireny corticoïde ao anatin'ny tarehanao ireny. Eo ihany koa raha ohatra ka sendra lehilahy ianao misy panda eo ihany koa sendra hoe vehivavy ianao misy an'ireny lehilahy misy panda lehilahy be mony be tsy vita ny Fity Boutique eto amin'ny Fity Boutique fa tongava fa ny Fity Boutique dia manana karazana système be dia be eo système laser eo système produit afaka manome safidy ianao zahay ary indrindrany tsy ela fikarakarana tarehy eto amin'ny Fity Boutique fa avy hatrany dia misy résultat izay hitantsika amin'izany fahatombanany fahatsaran'ny tarehanao izany ka dia tongava raha mitsidika ny Fity Boutique fa ny Fity Boutique dia tsikitsikiana lalandava no entinay andraisana anao ary mariako fa tsy voatery hanambola be ianao vao hoe andeha hikarakara izany tarehy izany fa ianao tompoko dia tempolin'Andriamanitra ary ny Fity Boutique dia vonona foana ny andrainao na dia 100 000 francs fotsiny ary any am-pôketranao afaka mikarakara izany tarehanao complet izany ny Fity Boutique. Eo ihany koa ny gel izay amidinay atsinjarany tokoa 50 000 francs dia afaka manome fiarovana tanteraka an'izany tarehanao izany ka dia manasa anao izay hitsidika amin'ny Fity Boutique fa amin'ny Fity Boutique dia vonona ny andrainao hatrany hatrany. Misaotra indrindra ny madame Antra namangy eto amin'ny Fity Boutique. Misaotra betsaka ny madame Liva dia misaotra betsaka amin'ny Fity Boutique. Dia manentana anao ary izay hitsidika amin'ny Fity Boutique.